misoratra rehetra moa zany a ny voalohany indrindra aloha mahakasika an'ilay le zavatra niseho na fatesana olona sy nandratran'ny olona tamin'ny asa potsy teo a reny moa zany a dia edikazy de tena asa fampiororona tsotro zao ilazana an'ireny reny a dia toeritsika toeriko a miheriko rehetra ny asa fampiorona ohatran'ireny afatesan' olona tsy manantsiny a misy zaza tao a misy lehibe tao a nandratrana olona ary everiko fa zaho moa efa fantatreo fafa mivoy foana ny hoe fihavanana fihavanam-pirenena fitoniana sy ny filaminana reny zavatra reny a dia fiantsiana fotsiny zao a tsotro zao a am'izany fotokevitra zany ka dia tsy azo ekena reny zavatra reny tsy maintsy karohana zany ny zavatra baiko efa meko a tsy maintsy karohana tompony andraikitra am'ireny a ary tsy maintsy faizana ny tompony andraikitra am'ireny zavatra ireny de fanontaniana faharoa prezida fanontaniana faharoa moa dia ny fotokevitra ny efa nylazaiko taminareo a hoe za dia anangana governemanta zay mivelatra angamba ny lazana an'le hoe ouverture ary mbola eo ampanaovana an'izany a eo ampantenena an'izany a eo ampijerena an'izany zavatra zany ka dia miantro kely alohatsika na mikasika an'izay zavatra zay a na amin'ny fiarahana amin'ireo a ankilafikely maro ara-pôlitika anisy andehana ny fadinao teo misy ny demission gouvernement fa teny eo ihany dia efa nandray a fanapa-kevitra mamefaefana ny prime ministre sy ny gouvernement teo iny zany a amin'ny asany mandrapitsangany ny gouvernement vaovaoka dia manao miasany zany gouvernement teo misy endrika samihafa ny entsika mamasika reny fotodrafitrasa lehibe reny fotodrafitrasa lehibe aloha dia misy endriny maro samihafa ihany ko e ao zany a ny fotozavitrasa zay nataoko hoe mahakasika ny fampandrosoana ny sehatry ny fambolena sy ny famokarana reny a dia hoy zah hoe ny fitoram-panjakana tsy maintsy mitarika anyreny fotozavitrasa lehibe reny fa tsy anambolana voalanyizany a ny tantsaha sy ny mpamboly eo ihany koa ny fotodrafitrasa re moa zany dia le hoe barage fitariana rano sy ny sisa fa eo ihany koa zany a ny fotodrafitrasa mahakasika ny lalana tezana fanaovana sekoly ny fanaovana trano fitsaboana fanaovana trano fianarana ny oniversité a rendretretra iny dia fotodrafitrasa hafa sy lehibe daholo ihany koa misy a ny ovatsiana amin'ny alalan'ny volam-panjakana izy ireny tsy maintsy mitady loharanyvola isika ny anisany anankiray zay fanolazaiko tamin'ireny dia hoe vola zay ho azotsika amin'ny ny ataoko hoe exploitation minière reona dia hoetitsika zany a matsina ananganana petrabola anakiray na fond anakiray zany a entina matsiarabola reny fanaovana fotodrafitrasa lehibe reny fa dia misy any koa moa ny efa mahazatra ny fampitranom-bola zay ataon'ny mpamatsy vola mahazatra atsika reo matofolo tamin'ny tetezamita talohan'ny farana teo a efa nisy fanarana tamin'ireo mpamatsy vola hafa toyny hoe foco ancien hotoizana hitodika bebe koa any amin'ireo mpamatsy vola tsy mahazatra atsika ve tsika amin'izao fitondrana vaovao zao sa ahoana satria reo zao ny tsy nanapaka ny famatsiam-bola tamintsika mibady ny foco ancien sy ny sisa reo any amin'ny tany arabo reo zany misy endrika samihafa reny famatsiam-bola reny misy zany a reo mpamatsy vola fototra tahaka ny hoe ny bady teneninao teo a tahaka ny banque mondial ny europeana reny a mpamatsy vola fototra reny fa misy koa ny mpamatsy vola zay manampy ireo mpamatsy vola fototra zany hoe andrasany manao aloha zany le mpamatsy vola fototra zay vao manaraka ry zareo a efa fikotra mihitsy misombatasa misy ireo dia anisan'izany zany a le nyteneninao teo a misy mpamatsy vola hafa zany ka reny de efa teo foana reny a dia entanina ozy a ny mpamatsy vola rehetra zany a mba anoy ny famatsiam-bola mifotodrafitrasa rehetra zay misy etontsika maromaro andra matofolo ny toe projet
nidana andeha matoandro Rajoelina mbola tsy vita hatramin'izao resaka terrain sport, mbola tohizana ve reny sa manahoana reny projet teo aloha ireny de matofoloa? Ny projet teo aloha nge mbola mitohy foana e, zany hoe efa eo ampamitana ny sasany, eo an-dalana ny sasany, tsy misy antony hoe anajanonana an'izany a satria hoe miova ny fitorana, miova ny mpitondra dia ajanona ny asa. Tsy izany ny fifandimbiasam-panjakana sy ny fifandimbiasam-pahefana fa dia mitohy daholo ny asa rehetrarehetra. Ny governementany tetezamita no anony asan'izy ireo, mijanona amin'ilay fampandehanan-draharaha ve sa mbola manohy ny asany tanteraka afaka manapa-kevitra izy ireo? Ka mahasamihafa azy amin'ilay talohany hoe fampandehanan-draharaha nge zao nge misy filoha e, misy filoha voafidy ange zao e, misy filohan'ny repoblika zao a, dia filohan'ny repoblika no filoha mitarika zany a fitoram-panjakana amin'izao fotoana izao. Afaka manao ny asany izy zany a eo ambany ny fahefan'ny filohan'ny repoblika sy eo ambany fitarina ny ramatoa prime ministra izay eo ambany fahefan'ny filohan'ny repoblika. Eo ampijerena izay firafitry ny vokatry ny fifidanana legislativa isika. Fa raha ny fifandraisanay a tsy misy olona. Ary inona marina ny tena tena lazaina amin'ilay hoe fisokafana? Ny fisokafana dia arak'izany teny zany teny malagasy mazava nge ilay fisokafana zany hoe rehefa mivoa mivaravarana dia misy nomeditra e. Ary misy ilay bombany mifoaka atao anosy faranteny. Ianao ve hitarika ny filan-kevitry ny ministra izay ho tanterahana sa hiandry ny governementa vaovao? Mbola jerentsika izay, azo atao izany raha ohatra ka ilaina. De rofina ny governementa vaovao no hitsangana? Ka mbola miandry ny vokatra izay avoaka ny CES tsika dia aoriana izay a vao ho voatendra ny prime ministra dia hitsangana ny governementa dia hitantsika mandala ny ihany zany. Tsy miandrika ny négociation rehetra afaka mandeha eo amin'izay azo atao gouvernementange misy afaka manao ny asany foana izy zany a, filoham-pirenena misy a afaka manao ny asany izy zany a, dia tsy miandry misy an'ilay misy nakely varimbety asa tsika mandroso a mandroso miasa tsika sao fahatokavapikatila azo a dia efa marika sady a fa tsy miasa tsika fa tonga dia miasa. Ndre matofoloha raha tsy diso ny lohrano vaovao azonay aorian'izao dianao avy tolary izao any Addis Abeba anao mety azo fantarina ve ny antondianao any? Misy a ny fivoriana atampony izany moa fanaon'ny firaisam-be afrikana amin'ity herinandro ity izany ka misy dingana samihafa moa atao ao a mba azahoantsika izany a manatrika sy mihiditra indray ao amin'izany firenena fikambana firenena afrikana izany ka miandry ary izany tsika amin'izao fotoana izao aloha izany. Ijanona hipetraka ao Tsimbazaza ve ianao sa hifindra eny amin'ny lapam-panjakana avokoa? Ka mbola jerenako izay ary mbola vaozao vao mijery an'ilay hizeny izany a dia mbola jerena daholo moa izany a nytrano rehetra sy ny birao rehetra dia avy eo tsika manapa-kevitra mombany izany. Anisan'ny miteraka resabe koa ilay ady mety misy sa tsy misy eo aminao sy ny filoha teo atoa Andrajoelina? Tsy misy izany ka mba lazao aloha raha misy izany fa fahalalako azy tsy misy. Sora tsika rehetra atao sanao ireo atao marika Puta! Ah! O que é que você vai passar? Ok,